Tsy gaga aho mahita an'ireny vahoaka midina an-dalambe mitaraina amin'ny rano. Tsy gaga aho mahita an'ireny vahoaka midina an-dalambe mitaraina momba ny jiro. Satria fantatr'Andriamatoa Andry Rajoelina tsara mihitsy fa io io zany cadeau empoisonné navelany ho an'ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Ary tena cadeau cadeau empoisonné mihitsy. Nareo ve tsy nahita e? Rehefa raikitra ny akitsoka Nitsoaka nisitrika tany anaty lavaka daholo ireto ekipan-dRajoelina. Dia nisy amélioration na ny jiro na ny rano. Samby nahita an'izany daholo tsika mianakavy. Nisy amélioration na ny vidim-bary ary. Izay tsy nisy tao anatin'ny 16 taona. Nisy amélioration na ny devise ary. Izay tsy nitsahatra niakatra. Hatramin'izay. Fa nandeha ny fotoana, nandeha ny ora, dia ohatran'ny hoe efa manomboka mivoaka ny tsy fahaizan'ny mpitondra. Ho an'ny olona simple d'esprit. Tsy manana discernement. Fa en fait ny zavatra mitranga manomboka miverina tsikelikely ny tsy maty voalavo an-kibo. Manomboka manana ny asany taloha. Manomboka mody manao mampalahelo dia misitrika eny amin'ny retraretra eny dia hoe aa tony kosa mba ohatran'izao dia karakaraina à la limite ara lasa mahazo toerana. Satria isika olon'ny fo, olon'ny finoana, olon'ny fanahy, dia mora mandefitra amin'ny olona izay vonona ny hanapotika antsika mianakavy. Zay ilay zavatra miseho. Dia manomboka tafintohana indray. Manomboka sahirana antsika amin'ny rano. Manomboka sahirana antsika amin'ny jiro. Satria miverina amin'ny place-ny ny kafara. Miverina amin'ny place-ny tsy maty voalavo an-kibo. Any ka mora ny mi-créer sabotage à gauche, à droite. Mety ao ny hiteny hoe ah, tsy marina zany Monsieur Fleury a. Mba azonareo an-tsaina ve fa il suffit hoe misy livraison ana pièce détachée, pièce principale ilaina amina fonction ana fonctionnement ana machine anankiray na traitement d'eau na amina pompage tara deux semaines zay vitan-drahalahy manao an'izany Tara deux semaines ny livraison, tara trois semaines, tara un mois dia efa iny miseho le le problème an'ny approvisionnement. Zay fotsiny. Dia sabotage kely tsisy dikany zany an. Nefa miteraka zavatra ngeda be. Oui. Any amin'ny resaka approvisionnement any amin'ny jirama any mbola izy mianakavy no any. Tiako tenenina aminareo hoe raha misy ary fantatro a mbola mampitandrina ihany. Raha azo atao ny manapaka ny communication an'i Andry Rajoelina sy ireo ekipany ireo dia tsy misy afa-tsy ny fanalana azy ireo any anatin'ireny fanapahana any anatin'ny administration na iza izy na iza. Mbola mifampivory ireo, mbola mifampiantso ireo, mbola mifampiresaka ireo. Tsara ho fantatr'tsika mianakavy izany. Ary ny acte de sabotage dia misy. Tena misy. Meko ohatra fotsiny nareo an. Rehefa nommé ambassadeur, non, tao anatin'ny, mbola tsy nommé aloha ny fitondram-panjakana, vavy zao, ary betsaka mihitsy ny namoaka fa tsy hanana pouvoir hi-nommer ambassadeur zany io fitondrana io. Zay moa dia efa nametraka hoe diso tanteraka nareo raha amin'izany fa tsisy reconnaissance ohatran'ny ohatran'ireny hoe nandray ny filoham-pirenena ny filoham-pirenena Vladimir Poutine, nandray ny filoham-pirenena ny filoham-pirenena Macron, ary raha mbola ilaina koa dia mbola ho avy koa ko raisin'ny vondrona eoropeana ny filoham-pirenena antsika aty Eropa. Raha mbola ilaina izany. Mbola ho avy koa ny hoe visite any Etats-Unis raha mbola ilaina koa izany. Sakana ny firenena afrikana mbola raha mbola ilaina koa dia mbola ho avy koa ny filohana filoha filoham-pirenena afrikana. Farafahakeliny telo anatsika ny 26 juin. Et ce ne seront pas de, ce ne seront, ce ne seront pas n'importe qui. Misy fotoana zany mi-encaisser koa ny fanjakana, tsy afaka manazava mihoatra. Tonga amizay ny nomination publique. Tsy afaka manao an'ireny nomination ireny raha tsy mandray le pays d'accueil. Mba mianara aloha vao miady hevitra. Mianara ny procédure. Tsy afaka mi-nommer ny fanjakana malagasy raha tsy misy ny agrément avy amin'ny pays d'accueil. Izany hoe mandeha aloha izany ny dossier. Dia eken'ilay firenena hoe mety aminay ity. Dia eny amin'izay ny fanjakana, ny teneniko anareo ary, fanjakana malagasy ary mbola naka roa volana. Nisaina tsara vao ni-nommer. Rehefa nandeha an'izay le nomination, mbola zavatra hafa indray, lasa indray attaque personnelle indray no nataon'ireo tsy havana. Ary ity no tena zava-doza. Mba azonareo an-tsaina ve fa Nanao communiqué ohatra ny mpiasa amin'ny ambasady tany Maroc. Miarahaba ny ambassadeur vaovao zay sy ny karazany ohatran'izao ohatran'izao nommé aty aminay. Aza adinonareo fa prérogative an'ny président, ny filoham-pirenena no mi-nommer, indrindra indrindra tamin'ny andron'Andriamatoa Andry Rajoelina, tsisy nomination azo atao ho an'ny chancellerie rehetra, ho an'ny représentation antsika, raha tsy na hatramina chauffeur ary. Dia tena hoe mpitsikilon-dRajoelina. Mampitandrina izany ho antsika aty à Paris. Ny gardien. Soit disant sécurité. Mpitsikilo eo. Tsy amina olona mitondra ny anabaviny. Andeha hatory. Après fivoriana, fikarakarana fivoriana, lazain-dralahy fa Naka makorel tao amin'ny bois de Boulogne. Misy zany e. Heureusement fa ny tenako izao no nametraka an'ireto reto reto rahalahy sy anadahy sy anabavy. Afaka niteny hoe tsy marina zany. Nanao communiqué ny Maroc hoe faly miarahaba anao. Fa ny ambiny, tena miteny anareo aho, Paris tsy nanao. Tsisy communiqué nataon'i Paris. F'inona nataon-dralahy? Fa maninona inona ny antony tsy anaovan-dralahy communiqué? Redevabilité vis-à-vis an-dRajoelina. Satria Rajoelina ato ambadika mbola miteny hoe tsy mi-reconnaitre an'io pouvoir io. Satria pouvoir putschiste io. Pouvoir putschiste avy afaka nommé ambassadeur ary vendrana. Dia inona no ataon-dralahy? Mody mianto avy aty ambadika. Jereo amizany le côté fourbe anle le olona an. Zay ny ampitandremako ny mpitondra fanjakana mihitsy e. Hoe mitandremo tsika ry zalahy fa misy zavatra tsy mety. Tsotra loatra tsika ao anatin'ny fanaovana an'le raharaha. Aty ambadika ry zalahy miantso an'le ambassadeur. Félicitations monsieur l'ambassadeur. Dia misolitika misolelaka. Mpiatsara velatsihy. Alika maty. Atsy ambadika amin'izany manao zavatra tsy mety any. Mbola ho avy ny fotoana fa ny primeur ho an'ny filoham-pirenena amin'izany alohan'ny hamoahana ny zavatra ohatr'izany. Zava-doza. Zava-doza aloha hoy aho. Afrique du Sud, tsisy communiqué. Union africaine, tsisy communiqué. Genève, tsisy communiqué. Seul le Maroc. Satria ny personnel tany Maroc dia plus ou moins avis daholo ny tany. Fa sisan'izay, ny forongony tsy maty voalavo an-kibo no mameno azy. Sarotra ny asan'ny fanjakana, sarotra, sarotra ny asan'ny mpitondra. Kanefa na izany na tsy izany, ajanony le sentiment. Ajanony rangahy le sentiment fa tena manimba zavatra. Sady tsy vitan'ny manimba zavatra fa manimba olona. Tsy moramora anie zany hoe anabavinao no entinao depanena hoe ndao hatory aty fa mandra-pahatonga ny ramatoa minisitra zay minisitra mihitsy ara niteny hoe ato matory ianao. Tampotampoka eo tonga mandeha ny raporo, lazain'ny drala fa maquerelle nalaina tao bois de Boulogne. Mafy anie zany e! Tena teneniko anareo zany. Ary ny problema de zao, ny fianak'izany tsaho zany rapide be mihitsy avy eo. Heureusement izy henon'ny tena, de afaka nanazava hoe Oh ry zalahy, tena ils sont capables de faire ça. Ils sont capables de faire ça. Tsy manao communiqué izy fa avy ato ambadika izy miantso. Maninona izy no tsy manao communiqué satria menatra izy menaka avy samy Rajoelina daholo no nametraka azy teo. Hatrany amin'ny soi disant hoe chef de sécurité. Miarahaba anao Andriamatoa ambassadeur nommé aty à Paris, nommé aty Afrique du Sud, nommé aty amin'ny Union africaine, nommé aty à Genève. Tsy misy. Fa mody miantso aty ambadika ianao tony. Mitsara velatsihy. Raha misy ilanao aho, dia aza misalasala. Raha appel téléphonique manko tsy fantatry Rajoelina. Tsy fantany. Tonga ny fanaovana ny fijerena ny dépense engagé sy ny vola rehetra. Amin'ny asam-panjakana. Mba azonareo an-tsaina ve fa ao anatin'ny fotoana fohy, rovitra, tonga dia tsisy intsony. Volam-panjakana.